Ankoatra izay dia nandrasana fantatra tamin'ity herinandro ity ny fanomboan'ny asa fanamboarana sy fanatsarana ny heikanja be ny mamasina. Hatramin'ny androany alahady dia mbola tsy nanomboka izany asa fanamboarana izany. Inoana fa amin'ny fiandohany io herinandro io dia ikisaka eny an-toerana ireo fitaovana lehibe hoentina manamboatra izany fotodrafitrasa. Manatantara eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena malagasy sy ny fiainana ankapobean'ny malagasy izany a. Raha ny fantatra moa dia ny tribune aloha no amboarina voalohany tamin'izany fanatsarana sy fanamboarana ny fotodrafitrasa eny Mahamasina izany. Izany dia ho vita mialohan'ny fankalazana ny fetin'ny 26 Jona. Efa hatramin'ny fiandohany ity herinandro ity no niandrasana ny fanomboana ny asa fanamboarana sy fanatsarana ny kianja Mahamasina. Hatramin'ny omaly hariva nefa dia mbola tsy nahita asa natao teny an-toerana mihitsy ny tenanay rehefa tonga teny an-toerana. Marihana kosa nefa fefa vita ny fiandohan'ny volana desambra lasa teo ny etude geoteknika na ny fijerena ny tany hetany mialohan'ny fanorenana nataon'ny LNTPB. Efa hita nandrefy teny an-toerana ihany koa ireo teratany sinoana tanteraka ny asa. Tsy afaka ny lalaovina sy ampiasaina intsony moa ity kianja ity nanomboka tamin'ity herinandro ity. Saika efa tsindrin-taona amin'ny fahitana ny fanomboana ny fanamboarana ity fotodrafitrasa manan-tantara ity avokoa mantsy ireo mpankafy fanatanjahantena malagasy, indrindra fa ny mpankafy baolina kitra izay mahatsapa sy mahalala fa mipetraka ho sakana ho an'ny fampandrosoana ny taranja ny faratsiny kianja io. Vao maika mampitombo izany famaikana izy ireo izany ny fahitana ny takelaka lehibe mampiseho ny kianja rehefa vita na ny makety. Tsy aivina fa ny fanavaozana ny tribuna no entina manomboka ny asa raha ny fantatra. Ampiakarina ho 5,000 mahery ny isan'ny toerana eo amin'ny tribuna lateral sy ny tribuna central. Fantatra ihany koa fa hoenjehana alohan'ny fetin'ny 26 Jona ho avy izao izany fanamboarana ny tribuna izany. Aorian'izay kosa dia itoy ny fantarana ny gradin eo amin'ny tikianja Mahamasina ity. Ampiakarina ho 5,000 mahery ihany koa ny isan'ny toerana eny amin'izany gradin izany. Izany hoe isy toerana 4,000 mahery eo amin'ny tikianja Mahamasina ity rehefa vita ny fanamboarana sy ny fanatsarana. Ifanindran-dalana amin'izany fampitomboana ny isan'ny toerana izany dia ampitomboana ihany koa ny isan'ny tohatra sy ny vavady fivoahana. Ny fametrahana ny gazon hibride eo amin'ny kianja na ny bozaka natoraly efa nandalo fikarakarana manokana moa no entina anohy ny asa. Mangony fotsiny ny fisin'ny écran géant sy ny surveillance vidéo eo amin'ny kianja. Tsy adino koa nefa ny parkinina malalaka sy ny efitra manjato ny ampiasain'ireo rehetra izay manana andraikitra eo amin'nyity fotodrafitrasa ity. Aritra 800,000 moa ny asa raha ny fantatra. Tokony izy izany dia any amin'ny taona 2,000 any vao vita tanteraka ity kianja Mahamasina ity. Inoana fa efa eo an-dalan'ny fametrahana ny fitaovana iasana ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny amin'izao fotodrafitrasa izao manomboka amin'ny fiandohany io herinandro ho avy io.